Vita mahamatiny ve reo roa? Ny andro efa firy? Avy koa anao sy ny gidana. Ny andro mba alahady iny. Izay indrindra moa ko. Atsika dia tara avy ihany isaky ny alahady. Mba efa tokony hiova amin'izay. Mantiana anao lesa mahandro fa be moral foana ao. Eh! Sady egna epela tsy maintsy mipôzipôzy. Sa hisy olo hanao môsimôsy egny am-piangonana agny. Nga ve ny paozinareo aty ivelany ro hitan'Andriamanitra fa tsy ny foham-pagnahinareo? Vao maika magnatara ny raha ataonao zao. Mandehana dia mifankatrasa agny. Sabata Noely miditra tara any am-piangonana mihitsy no tena vao maika mety amintsika. Eh eh. Amin'izay a, amintsika roa aby ny mason'ny olona. Mipakipakipaka ny kiraro talon. Eh eh. Fa ny ahy aloha dia ny ho hitan'i Haja président chorale iny ro tena tanjoko voalohany. Tiako iny iny fa ny koa raha sarotsy aminahy mihitsy. Angaha moa ve miandry anazy ho rotsy ny roky fa tonga dia roky mihitsy ro mi-charge aminazy. Nahoana kay le miditra chorale dia vita? Ary mamalaka hira ty ve ndria sao dia hihezan'olo? Tsa mila mahay mihira fa ny vava mady ro ahesikesika fa sa mamoaka feo. Tahaka izao ataoko izao. Alou zay isika. Alou. Mety ve aloha zao? Ao soa. Alou e. Ha! Mba laiza akia ny vadin'ingahy? Aho zao efa te hihinana goûter. Olo manao tafika masina ve ho avy eo vetivety? Maizina be zay vao miditra eo. He! Igny ako nendroky. Aza milana koa fa sora magnatogna afo toy. Hay, nino ndria? Hihaja miaraka amin-dRapiarahatagny igny an! Mandiana mirary soloina akanjon-droko ratsy be ty. Androso. Bonjour président. Toto. Manao ahoana avy? Sa magnahy moa vita soa androandro. Eh eh, rapaina avy. Eh chance. Salama ny vahiny ô. Salama aloha. Eto nga. Tsy azo vina aminareo moa hiasa président chorale ao amin'ny fiangonantsika. Tonga soa aty aminay. Eka, misaotra indrindra ô, tratra soa aby koa. Anareo roa zany niaraka nanao tafika masina niany? Eh. Vavaka re isika. Andriamanitra Tompo ô, misaotra Anao agnay tafakambagna soa eto amin'ity tokantrano ity, hitory ny Teninao amin'ity fianakaviana ity, ary dia ankininay Aminao ny hafatra izay ampitondrainao eto, mba ho tafapaka amin'ny fanahinay tsirairay avy mba hoentinay hitondrainay ny fiainanay mifanaraka amin'ny sitraponao. Amin'ny anaranao anie Tompo no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ary iarahantsika manao ny hira fitiavana rano velona, ny andininy voalohany sy faharoa. Fitiavana rano velona loharano lalina ka miafina ao anatiny ny fiainan-danitra. Ao ary mba vakionao ny tenin'Andriamanitra. Ao amin'ny Jaona toko voalohany dia ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo ambinifolo. Aia ny baibolin'ingahy? Teto. Jaona toko voalohany dia ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo ambinifolo. Ny firaisan'ny kristiana amin'Andriamanitra ary ny vavolombelona mampiseho sy mahamarina izany, izany, un, izay hatramin'ny voalohany dia izay efa renay, izay efa hitanay, hitan'ny masonay, izay efa nojerenay, sady efa notsapain'ny tananay, dia ny amin'ny teny fiainana, deux, fa efa naseho ny fiainana ary efa nahita azy izahay, dia tonga vavolombelona ka manambara aminareo, ny fiainana mandrakizay, izay tao amin'ny Ray ka efa naseho taminay. Trois, izay efa hitanay sy renay no ambaranay aminareo, Azafady. mba hahazoanareo. Aty indray eo. Sambany filazantsaran'i Jaona toko voalohany no vakinao teo fa ao amin'ny epistily voalohany nosoratan'i Jaona. Samy hafa ny filazantsara sy ny epistily ary samba tononina ny andininy fa tonga dia ny soratra no vakiana ao. Agnao ihany anio sa nampianatra anah ny vavaka io. Agnareo raha fa nitaiza anah tamin'izay, izao ny olo afa-baraka maty. Aho nanao akory. Midira chorale Roky. Dia amin'izay an, sady mba mahay mihira no manamafy ny fianarana soratra masina. Dia aminao izany Roky hanasa anah e? Eh, tena mety zay. Aza mangatak'andro koa fa volaizo ny vita e, vana mahay. Ampino sisa mba ho eto koa fa ndeha hianatra pasitera. Ary efa hanomana koa ny fanambadiany izy zay. Eh! Fa misy inona? Bare! Aza misajoro koa. Mahasoa izay irina aho. Eh, misaotra indrindra. Tongava mitazona tianao tratrarina.